mbola ao anatin'ny fiainana ny loha-hevitra miorina amin'ny finoana mipino ao anatin'izany mandrakariva isika ankehitriny ry havana. Andeha ary ny soratra masina voarakitra ao amin'ny Genesis 5:30 no anakinantsika ny toriteny. Andao sokafantsika amin'ny baiboly ry havana fa hiaraka mamaky ny 2 sy ny 4 isika. Genèse 35:2-4. Rehefa nahita isika dia ndao hiaraka makimafy izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Dia hoy Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba amin'izay rehetra nomba azy: ary ireo andriamanika hafa izay ao aminareo dia mahadiova sady hovainy fitafianareo. 4. Dia natolony teo amin'ny Jakoba ny andriamanika hafa rehetra izay ny tanany sy ny kavina izay teny amin'ny sofiny, ary dia nalevon'i Jakoba tao potry ny hazo terebita izay teo akaikin'ny Sekema ireo. Amen. Sokafeo ny baiboly fa io araka ny ambary izany no anorenantsika an'izao toriteny izao. Ny ataontsika lohatenin'izy ity dia ankohonana na fianakaviana miorina amin'ny finoana. Dia misy toy nefa ilay izy, fa raha vao mijanona io fotsiny dia miorina amin'ny finoana, dia ampiana ilay izy hoe miorina amin'ny finoana amin'ny fankatoavana ny tompo. Izay zany ilay hoe rahantsika mijery eto ry havana. Ny Genesis 3:30 izay mialoha, an'ity 5:30 izay niresahana izay nakatsika an'ilay teny teo ry havako dia ahitana ny fivahinian'ny taranak'i Jakoba tany Sekema. Tena te hanambady ny taranak'i Jakoba ny mponina tao. Tsy nakasitrahany Simeona sy Levi zanak'i Jakoba izany dia mifitahany ireo mponina tao Sekema ireo. Dia zao ilay zavatra misy, hoy izy ao amin'ny 4:30 eo aloha zany tantara zany hoy izy hoe: nareo taranak'i Sekema, raha te hanambady ny taranak'i Jakoba dia zao, tsy maintsy foraninareo. Mety mpitiavana be mory zalareto zany dia nanaiky tokoa, ary efa nisy aza dina izay anabavin'ry Simona sy Levi efa lasa an-tany. Dia hoy zalahy, tsy maintsy foraninareo fa zany no fombanay zay vao mahazo. Ina nefa ny hafetseny? Satria nanaiky daholo zalahy. Dia teo amin'ny atao hoe 3 andro tao aorian'ilay famorana efa mangiry firy mihitsy ny aretina. Teny vonoan'izy roalahy, ireo lehilahy rehetra taranak'i Sekema ireo zany. Dia teo amin'izay no natahotra i Jakoba rainy hoe tena ho ratsy fa dia ho mangidy hoditra eto amin'reto mpiaramoniny reto. Tsika hitantsika amin'ny 4:30 ny 4:30 izany tantara izany. Dia hoy izay tena tsisy hevitra ity, fa nanao izay ratsy ianareo ry zanako lahy, nefa tsy nitantaran'izany tamin'ny kokory, tsy nilazan'izany tamin'ny kokory. Dia teo amin'izay Andriamanitra nampahery any Jakoba ka niteny taminy amin'ny 1 efa mimpita amin'ny 5:30 amin'izay tsika hoe: miainga miakara any Betela ianao ka monena any, ary manondena alitara any ho any Andriamanitra izay niseto aminao fony ianao nandositra ny tavan'i Esau rahalahinao. Ry havako, fianakaviana isika na ankohonana miorina amin'ny finoana mankatoa ny tompo. Zay no rahantsika mijery eto. Inona ny hevitra izany? Voalohany aloha, rehefa nitezana Andriamanitra hoe ndany ianao
sy ny akonanao na ny fianakavianao mandana mialy eto a dia tena nanaiky an'izany Jakoba. Tsy fantatra hoe firy andro avesekema no mandra-pahatonga ny lehibe telo aloha fa dia nandeha zany a izy koa. Ireto a misy araka ny vakitsika teo tamin'ny toko 12 sy ny 14 anehoana an'izany hoe fianakaviana akonana miorina amin'ny finoana izany, inona no ataony? Zay zany ilay hitantsika eto. Makatoy izy dia ahoana ny ataony amin'izany? Andenge jerentsika ary a ny 12. Inona ny voalaza voalohany ao? Ario re inona? 12 ario re inona? Andriamanikafa rehetra. Manasanao aho hijery ny toko 130 dia ny 9 Genesis ihany mba tsy handeha lavitra tsika. 31:19 hitantsika ao a io andriamanikafo io zany. Tsara foana miaraka mamaky tsika. Ndao ary Labana efa lasa nandeha hanety ny ondry amanosiny dia nangalariniza Rahely ny sampon-drainy. Dia ny anahy misy telo kely. Dia jereo hoe ny anao le telo kely, raha telo koa le anao amin'ilay baiboly ao. Hebreo 10 ny dikan'le sampy. Terafiman-drainy. Zay zany le hitantsika eo. Inona moa zany? Tena ara-baky teny mihitsy atao famaritana ny atao hoe sampy. Nisy olona niteniteny foana zay a, nanana fiangoana nalaza be zay tao Madagasikara tany amin'ny ataontsika hoe 20 taona na 30 taona lasa tany. Tena fanafo le pastera nanazava fa ny sampy ozy dia avy amin'ny hoe champ. Zay tsinona kory fa saha. Lasa saina tamin'izany saha ozy. Ka iozy itsika le tenenina hoe manompo sampy io, manompo ny loasasy, tena le itsika tatsaha mihitsy ny asiny amin'io. Lasa saina tsy marina zany. Ny sampy na idole, zay zany le izy, dia tsy inona kory fa image. Ary inona ny image ry havako? Sary. Zay zany le izy. Io sary io a mety sary mivongana io. Io sary io a mety photo io. Io sary io a le idole mety olona manan-talenta, tira, mahay fanatanjahantena. Inona idole koa zay sasany? Tsy maninona. Zay zany le sary natao hoe sampy. Ary inona le terafima? Le terafima zany tsy tena hita ny dikany fa zao fotsiny aloha. Le fanonana ny atao hoe terafima dia tsy inona kory fa maro zany, pluriel. Zay zany le izy. Dia io zany a Andriamanitra sampy ny isam-pianakaviana. Labana dadan'i Rahely, rafozan'i Jakoba, dia ny tanan'io ary dia nangalarin'ny Rahely alohan'ny elany teo amin'ny dadany na teo amin'ny akonany anaraka any Jakoba zany. Sampy mpianakaviana izy io. Izy io dia sary sikotra ary manana endrik'olona na koa vatan'olona fa ny lohana biby mahery, biby masika, ohatra ny hoe liona na ohatra hoe omby zany. Ary koa samy manana ny habeny. Eto a rehefa jerentsika indrindra hoe nangalarin'ny Rahely izy, atonina anaty tanana. Ataovy sary an-tsaina zany hoe sary bakoly kely, atonina anaty tanana. Zay zany le terafima, le sampy a, le asaina esorina eto. Fa maninona kory zareo no nitahiry an'izany? Dia nisy ny finoana fa porte bonheur. Zay zany a ilay terafima io, ile sampy io. Ary koa azo atao koa ny mivavaka amin'io manontany amin'ny ho avy. Dia zay no nitehirizan'ny isam-pianakaviana an'io sampy na terafima io. Ka eto Jakoba
dia milaza hoe tena esory fa tsy kariny fa mbola manana an'ireo ny vadiny mbola misy ao amin'ny ankonany sy ao amin'ny fianakaviany izany. Ry havako, ho atsika fianakaviana na ankonana kristianina, ho atsika miorina amin'ny finoana ary indrindrindrindra makato ny tompo dia izao: tsara vitana daholo, tsisy manahany izany hoe ty porte bonheur sy ty porte malheur, tsia aza mana sy matahotra ny amin'izany, indrindra ny amin'ny ho avy. Satria nahoana? Efa voavidin'i Jesosy tamin'inona tsika? Tamin'ny ranomasina, sarobidy izany, tsisy tahotra ka mbola hitahirihiry zavatra samy hafa. Zao ny terafima ankehitriny izany amin'ny andron'ny olona, amin'ny andro zao dia misy tehirizina fa hoe miaro amin'ny takizao. Misy ny nareo efa nareny tantara amin'ny Menakosy, za aloha zany tena tsy te mahay an'izy io fa hoe tehirizina amin'ny Menakosy fa Menakosy matahotra odi-gasy de lasany tsy de tena haiko ilay izy fa dia za aloha mbola tsy nitahiry sy tsy nampiasa fa misy an'izany hono. Zany ohatrany hoe terafima amin'ny ainy atsika aza matahotra zay zany, aza mitahiry. Ary indrindra tsika rehefa le andeha lavitra toy ny asinareo, zay zany nisy manonteny hoe andeha any Afrika tany miady be zany nareo andeha any, nefa tonga eto tsika zao milamo mihinana garba, mihinana inona milamo. Dia misy ko hoe eto ty fa ty miaro fa andeha any tany lavitra any tsy fantatra any. Zany ny terafima amin'ny andro ankehitriny ry havana. Raha miorina tsika maka toy ny tompontsika dia tsarovy. Tena tiako ny mofinaina tamin'ny lakamisy teo izay niresahana ny amin'ny Romanina 9:1-3 ka hatramin'ny 9:7-8 zao le izy. Ny 9:1-3 ka hatramin'ny 2:3 le Romanina 9 mofinaina tamin'ny lakamisy. Tsy fantatro ianao na manana na tsy manana fa teto moa zarena tamintsika toy ny tendrem-piandohan'ny taona zany dia zao ny voalaza ao. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra ny momba antsika, iza no atohatra antsika? Izay tsy niaro ny zanany lahatokana fa natolo ny hamonjy antsika rehetra izy, tsy omeny antsika maimaim-poana miaraka amin'ny avokoa ny zavatra rehetra. Diso fa maka azy, tsy omeny antsika miaraka amin'ny maimaim-poana kova ny zavatra rehetra. Zay ny tena marina. Ndao hitady trèfle fa zay mahita efitra dia porte bonheur zany. Ndao hitady zao fa zay esory ho atsika ankonana fianakaviana miorina ao amin'ny tompo izay rehetra terafima rehetra ry havana. Zay voalohany endriky ny fankatoavantsika ny tompo araka ny andininy faharoa sy ny andininy fahefatra ry havana. Ampy atsika le Andriamanitra ray, ampy atsika le Andriamanitra Jesosy mpamonjy, ampy atsika amin'ny fanahy masina, tsy ampiana terafima hafa. Faharoa, mandro midio, zay koa zany le resahana eto, ialan'ny loton'ny sampy rehetra. Satria matetika rehefa manompo sampy ny olona dia misy rituel na fombafomba atao mifanaraka amin'izany fa tsy mandeha ho azy io zany. Mety ahositra amin'ny vatana, mety sotroina. Ny anay moa dia efa andresahako tandreo tsy navavambelona manaraka anay ngamba satria misy mbola tsy nahare hoe zay dia nitetehana mihitsy tamin'ny 1976 tadidiko zany, 10 taona nitondrako zany hatramin'ny 1986 zany. Dia eto zany tena ilaina le midio, ilaina le misasa, madio vatana, madio ny maolona rehetra, saina, fo, fanahy. Tena ilaina ho atsika miorina ao amin'ny tompo zany ry havana. Zao taizany nanomboka ny fanadiovana antsika raha tsaroanareo teo amin'ny batisa. Zay vita batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina dia teo ny nanomboka ny fanadiovana antsika. Ary zay
Ararotiko le fanentanana nataon'ny diakonina mpiara-miasa teo hoe andao hanoratra anarana ary andray anjara amin'ny vakiteny sy ny vavaka ary ny fitariana daholo. Fa ny hitanay hatreto dia ny manao ihany no manao riavako a. Raha miorina amin'ny tompo ianao, voadio ianao, dia tsy hainao ve mamaky teny e. Soraty ny vavaka, za manoratra vavaka. Fa tsisy olona zany e. Isika riavana dia izao. Ao amin'ny batisa ny jerevan'Andriamanitra tsika tsiray avy, na le zaza 7 volana natao batisa maly, na i paster efa 30 taona na paster azy, mitovy eo anatrehan'Andriamanitra fa samy vita batisa. Averina ihany ho le fomba fiteny. Ny mpandray dia hoe confirmation du baptême, mbola batisa mifototra. Zay zany izy karaha voadio anao mandray sanjara engany mba alady fenony 3 volana. Mariana le teo a, Mariana le teo a, endriky ny firenantsika amin'ny tompo man izy. Na koa ary ianao riavako mandalo, nefa mbola hoeto anao hatramin'ny Desambra, mba manoraty e, tena manorata. Zay zany soraty hoe za maky teny, mpandray anao dia hoe za hivavaka. Fa endriky ny firenantsika dosany nanarotiko fotsiny iny zany. Fa le fomba fidiovana dia zao a, izaho sy ianao tsiriavy no mifanatrika amin'ny tompo zany ao anatin'io. Dia ianao ihany koa zany mitondra ny tenanao, fa tsisy io tsisy savony inona hoe savon liquide sa poudre, tsisy ninona io. Fa ianao sy ny tompo eo mahafitaria fanahy masina no mifanatrika zany. Dia eo ianao mahatsapa hoe voadio avy e sa tsy voadio. Ny rano Jesoa latsaka teo amin'ny hazo fijaliany. Diovina amin'ny loto ny fampotsampy samihafa, diovina amin'ny loto ny fampianaran-diso sy ny anganongano ratsy fanaom-bavy antitra. Hoy Paoly ao amin'ny Timoty 2:4-5 sy 7 izay mivakiana tamintsika teo zany. Ny fanatonana an'Andriamanitra dia mila fahadiovan'ny vatana. Ilay vatana maolona ny olona iray manontolo riavako. Eny ary sarobidy ary mampiavaka ny fianakaviana sy na ankonana miorina amin'ny finoana ny midio mandrakariva. Endrika izany fidiovana zany ny mifona zany. Mifona rehefa misy ny fahadisoana, fa endriky ny fidiovana ara-panaza ny riavana. Zay ny faharoa. Voalohany osintsika dia maninona? Manala zay endrika sampy rehetra. Faharoa, fidiovana. Fahatelo, ny ankonana na fianakaviana miorina amin'ny finoana dia manova ny fomba fitafiny. Efa lasandreo antsika. Eo amin'ny faraparan'ny 9 faharoa dia mipita ary amin'ny 14 riavana. Manova ny fomba fitafiny zany. Indray andro zay dia nisy ny teny tamiko tany amin'ny fiangonana tany. Aza manao an'izao akanjo zao fa tsy tia mipastera. Tsy mety zany. Tsy hoe tsy tia mipastera fa Andriamanitra mihitsy no miteny eto hoe ovay ny fomba fitafy zany. Zay akasitrahan'Andriamanitra no anaovantsika, fa tsy akasitrahan'olona na akasitrahan'ny tenanao. Ny fitafiana mantsy dia maneho ny maha-izy azy ny olona tsirairay avy. Asa ianao rehefa nijery fao ny alalana hoe polisy ny olona iny fitafiana manao mainty be, lava tanana, mainty hatrany an-tampon-dokatra amin'ny andro mafana be. Lasa saina mahita ny zalahy reny eo am-baravarankelinay amin'ny jery fotsiny. Eny zany reto jery koa lepa mafalalana amin'ilay andro mafana be reny, amin'ilay combinaison anjenisida fa tena ao izy. Fa itsika adiny 2 atao am-piangonana mafana paster, fa manina anao manao akanjo maivana sy tsisy tanana sy monsieur daholo zay tokony mafana. Nefa polisy mahavita ndray andro tontolo mafalalana, ndray andro tontolo tsy fantatro riavana. Fa hoy izy to ovay ny fitafiana mifanaraka amin'izay akasitrahan'ny tompo reto riavana. Misy hevitra veriko hoe 3 farany kely. 3 farany kely zany entina manamafy an'izany hoe fahoana marina moa ty fitafiana ty ary zany. Riavako ny fitafiana zany dia
tsy mitovy ny fitafiana na fitafin'ny zanak'Andriamanitra sy ny zanaka izao tontolo izao. Ny zanak'Andriamanitra mahalala ny mendrika sy ny montina satria finosiny ilay atao hoe fahamasinana. Andriamanitra masina ilay Andriamanitra vavahantsika, dikan'ny atao hoe masina dia voatokana. Zay zany izy voatokana isehonao anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona. Noho izany ny fitafiana ny zanak'Andriamanitra mendrika montina masina ny fihen'izany. Faharoa, ny fitafiana dia natao hanomezana voninahitra ny tompo, hanomezana voninahitra ny hafa ary hanomezana voninahitra ny tenanao. Zao zany tamin'izaho mbola niasa tany Madagasikara mandehandeha isaky ny fiangonana dia nisy tena nahasosotra an'izay mihitsy mifoana fa mitenenareo vehivavy. Dia izy eo aloha eo dia masonay moa ty le mandehandeha ty, dia rehefa le mandalo ama dia sotoniny foana le izy. Zay rovitra eo io, niala tany an-trano efa nataonao foy koa eva mandalo eo sotoniny foana le izy. Manisa telo sisa ho avy akanjo moa tsy zay fa mila mitandriny. Zay zany eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehana hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, hanomezam-boninahitra ny hafa ary hanomezanao voninahitra ny tenanao. Ny fitafiana ry havana fahatelo sady fany zay veriko mety ho hevitra zany. Eo vai ny fitafiana dia zao, ny fitafiana dia natao hanaronana ny henatra, hanaronana ny vatana ray manontolo. Ny fitafiana voalohany teo amin'ny Genesis 3 dia jereo ao zany, manarona an'izay mety ho fitanjatanjahana samihafa rehetra. Koa raha konana na fianakaviana miorina amin'ny finoana ianao makatoa an'Andriamanitra Tompo sy Jesosy Kristy ary fanahy masina, dia fantatrao eo ambany fitarihan'ny fanahy masina ny atao amin'izany ry havako. Faefatra sady farany amin'ity le andininy faefatra ity, ny endrika izany atao hoe fianakaviana na ankonana makatoa an'Andriamanitra izany satria miorina amin'ny finoana dia zao manala ny kavina. Zay no hitantsika eto. Dia lasa sainao vady aman-janako ve manao kavina? Dia mba jejereo ihany fa manao kavina ny vady aman-janako. Raha ity zany dia ohatrany manao hoe ndo rangahy tsy hanao kavina. Zay zany fa za tsy miteny hoe ndao tsy hanao kavina fa ndao arahantsika izao zavatra izao. Ara-tantara taloha fahagola, ny kavina dia karazana ody, amulety, natao zany hiarovana ny sofina amin'izay mety handratra azy, indrindra amin'ny feo mafy na feo biby na feo inona zany izy io. Fa rehefa mivoatra taty aoriana dia nataon'ny olona ho lasa firavaka izy ary dia niaingona ry havana. Tamin'izao andron'ny Jakoba izao, ny kavina dia endrika karazana sampy samihafa zany. Dia amin'ny alalan'ny kavina no ahitana ny olona hoe zao ny sampy tehiriziny sy inony sy ny toy izany. Dia zay no nahatonga ny Tompo eto miteniny amin'ny hoe esory ny kavina ao anaty fonteny. Misy fiangonana tena tsy manaiky mihitsy ny kristianina ao manao kavina, fa i pastera tsy mahavaly an'izay satria ho iaho hoe na mivady aman-janako ary manao kavina. Fanahy masina mitarika antsika ry havana, inona ny kavina anaovanao? Fa ny endrika sampy. Zay no antony eto zany. Andriamanitra dia saro-piaro, tsy tiany mihitsy afangaro amin'ny andriamanika hafa izy zany. Ny zany dia zao zava-dehibe ho antsika miorina amin'ny finoana ary ho antsika makatoa azy ny fitarihan'ny fanahy masina. Ny fanahy masina ihany no miasa ao anatiko sy ao anatinao ry havana, ka aizantsika manitsana, manala ary indrindra makatoa ny Tompo amin'izay teniny amintsika isan'andro. Eto
amaranako an'io ary anomezako ny fehiteny dia izao tandremo hoe tandremo ny karazana sampy moderna amulety samihafa zay asena iambozonantsika. Misy dikany daholo reny le atao ety atao ety atao ety atao any amin'ny tongotra. Misy dikany daholo zany ka zay iambozonana fahatany fotsiny fa miorina amin'ny finoanantsika dia fataro zany. Efa mandeha ny internet sy ny sisa fataro ry havana fa te iorina amin'ny tompontsika. Hitan'Andriamanitra ary hitan'ny hafa ary makato azy na amin'ny takony na amin'ny mazava maika moa fa imasom-bahoaka farany ireto ary ihany ny vokatra zany fankatoavana ny tompo zany ho an'ny akonana sy ny isam-pianakaviana izay mino sy makato azy. Voalohany arovany amin'ny fahavalo, hitantsika eto amin'ny andininy fahadimy zany. Matetika ny olona ao amin'ny alalan'ny sampy sy zatra eny dia io fiarovany ho fatantana ary izay mihitsy le atao hoe moara iambozonana iarovany ary mahavita an'izao sy mahavita an'izao tsy ilayntsika intsony any maha kristianina antsika zany fa ampy Jesosy ho ny irantsika. Faharoa ankoatra ny fiarovany dia tonga amin'ny tanjona tsara tian'Andriamanitra hitondrana ny mpanompony, tian'Andriamanitra hitondrana ny akonany. Andininy fahaenina ary farany vokatra zany hoe finoana sy fankatoavana ny tompo zany dia tonga mpanompon'Andriamanitra akasitrahany ianao. Zay hitantsika amin'ny andininy fahaenina sy ny fahafito. Nanangana alitara mihitsy Jakoba izay loham-pianakaviana mba anompony an'ity Andriamanitra sy tao Betela zany. Fianakaviana sy akonana miorina amin'ny finoana makato ny tompo dia izao tsy mianahana mandray fanapahan-kevitra. Indray dia hitantsika tsy mianahana hoy izy ilay Matthieu 7:20 vakiana ato efa finoana dia tsy mianahana, tsy misalasala, tsy varimbariana eo fa tonga dia manapa-kevitra akato ny tompo isika dia irariana tsara tahaka le teneniko tamin'ny herina satria naverina androany indray izy. Matthieu 7:20 anana finoana mahavita fahagagana ihany koa ianao dia an'Andriamanitra rery ny voninahitra ry havako. Amen.